kafalina trany tompo lasa tompoko vavy no itsy dia nitokantranonao amin'izao sabotsy alina izao amin'ny alalan'ny fampalalam-baovao atolotra antsika ny arahapa ary asainam-panazansika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Itsika manomboka ny fotoana ary dia manoana ny hevitry ny fanjakana ny ampisafidy malalaka ny olom-pirenena amin'ny fanaovana vaksiny miaro amin'ny COVID-19 ny solombavam-bahoaka ny sakara ny dokotera Razakandray ny Dominika. Mampirisika hatrany ity solombavam-bahoaka ity ny tokony hitandremany rehetra ny hanaovana arovava orona araka ny fanazavana. Ahoana ny fiatrehana an'izay valana retina coronavirus izay amin'izao deuxième vague izao? Misy ny dingana zay efa ataoko hoe nambaran'ny filohan'ny repoblika dia ny haogna tamin'ireo akademia avy amin'ny medisina moa zany a nagnambarany hevina izy a fa ny fanapaha-kevitra mantsy dia ny fanjakana. Raha ny hevitro manokana dia manaraka an'izay fipetra rehetra no raisin'ny fanjakana, safidy ny vaksina, zany hoe tsy atery io fa afaka misafidy a ny tsirairay a ny olom-pirenena tsirairay a. Mazava ho azy fa ny vaksiny dia entina hiarovana fa tsy hotsaboana. Misy ohatrantsika zay hoe aleo misoroka toy izay mitsabo ka ataoko angamba fa tsy sakany zany. Kanefa koa ny zavatra iarahantsika mahafantatra dia misy ny ady zay nataontsika hatramin'izay a dia ny fampiasana ny CVO fa CVO plus moa izy amin'izao fotoana zao a dia ataoko angamba fa tsy natao an'olo tokany fa ho an'ny malagasy rehetrarehetra dia borsihina ny ezaka rehetrarehetra zay ataon'ny fanjakana indrindraindrindra ny fitandroana mandrakariva ny zay ataontsika hoe barriera sanitaire sy ny fipetra rehetra ara-pahasalamana zay. Zay ihany angamba ny hitako hoe zava-dehibe dia hoe mirosontsika amin'izay dingana rehetra eritreretin'ny fanjakana atao a vaksiny mazava ho azy a dia tsy misy zavatra sakana angambany amin'izay.